Maro amin'ireo toerana mahasarika mpizahatany sy toerana fitsangatsanganana eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga no misy fady sy misy ny toromarika tsy maintsy arahana. Zavatra tsy tongatonga ho azy anefa izy ireny, noho izany tokony omena lanja ary tokony arahana ihany koa. Isika amin'ny tanin'ny Sakalava dia izany hoe misy fomba amin'izany tany izany. Tsy hoe ivaivaintsika ilay fomba ny tany satria zareo mino an'izay dia hoe andao arahantsika ilay zavatra ilay hoe fombafomban'ilay tany izany. Ohatra ny hoe eto izany apetraky ny fitondrana mahefa hoe tsy ho hilomanosana dia aleo tsy hilomanosana tokotrany eto. Eto kosa dia hoe toerana tsy azo andehanana mihitsy dia aleo tsy azo andehanana. Eto kosa ny toerana azo ilomanosana dia andao hilomanosantsika any amin'ireny toerana ireny. Ka marobe ny toerana antsika araka ny teniko teo hoe toerana tany Sakalava izy ity, tsy hoe amin'ny maha Sakalava azy izay dia andao tokotrany moa hihinanantsika kisoa na hitondrasantsika, tsy dia izay loatra ilay resaka fa hoe andao fakafakantsika hoe inona ny tenin'ny olona tompon'io toerana io dia hoe izao no azo atao eo dia andao arakaraka an'izay ilay izy mba hialana amin'ny hisorohana an'ireo olana izay mety ho avy, izay mety voajanahary izy io nge e, izay mety hoe arakaraka an'le tsy fanarahana an'le fady no mety mahatonga an'izany, izany tsy anjarantsika, tsy anjaranay amin'ny office du tourisme moa no hoe hiteny hoe izany tokotra no tena marina, fa ny anjaranay kosa dia mampahafantatra ny olona rehetra rehetra hoe izao ny fomba amin'ity tany ity, andao arahana arakaraka an'izay. Ka marobe ny toerana izay mety hitsangatsanganana, ohatran'izany izao ohatra hoe isika mandeha etsy Katsepy etsy, etsy Katsepy etsy amin'ny fara izao dia mahafinaritra be ny mandeha eny, dia izany hoe maka baka isika dia mandeha eny, fa nefa ny toeran'ny faritra iny dia fady voanjo, dia isika ve dia hoe hitondra cacahuète na hitondra bonbon voanjo arakaraka an'izany, fa ndao arahantsika izay izay fomban'ny tany izay ndao mba tsy ho hitondra an'ilay voanjo ohatra isika, satria na izay fotsiny ohatra dia lasa manimbazimba ny zavatra le inoan'olona zany isika. Anisan'ny olana lehibe anefa ny tsy fisian'ny takelaka manambara ny fisian'ny fady sy manambara ireny toromarika izay napetraka ireny.